Miarahaba antsika Malagasy mpiray tanindrazana, mankahery an'ireo Malagasy izay naratra, izay namoy havana, namoy fananana tany Toamasina vokatry ny rivodoza izay nanimba zavatra be dia be iny. Hiresaka kely zaho an'ilay video nataon'i Andry Rajoelina. Voalohany indrindra aloha dia oui, olombelona izy dia afaka manao video. N'inon'inona nationalité-ny, tsika rehetra rehetra dia samy mahafantatra fa araka ny lalàna, itsika dia manaja ny lalàna, dia tsy Malagasy intsony an i Andry Rajoelina, safidiny no nisafidy an'izay ho frantsay izay ka aleo izy an mizaka an'izay safidiny izay, tsy Malagasy intsony izy an, aoka fantatsika vahoaka Malagasy mpiray tanindrazana. Nanao vidéo izy an, fiaraha-miory amin'ireo Malagasy any Toamasina. Ie, isaorana anazy amin'izay hoe video fiaraha-miory izay. Fa ny zavatra tsapako dia izao, hita hoe tsy mahalala menatra Rajoelina. Tsy mahalala menatra izy satria mihevitra ny tenany fa mbola Malagasy, mihevitra ny tenany fa izy no filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Raha ireny fihetsika sy fomba fanehoan-kevitra nataony ireny. Tsy mahalala menatra ihany koa ny tenany an, satria dia mirehareha, mirehareha amina zavatra simba. Mirehareha izy fa nahavita zavatra tany Toamasina, nahavita Miami hono, nahavita boulevard hono, nahavita be dia be ny zavatra noteneniny teo an, kianja manara-penitra. Dia hoy izy hoe indrisy anefa fa Rava tao anatin'ny indray mikipy maso izany rehetra rehetra izany. Dia zao hoe, oh, mirehareha mihitsy ny tenany, tena tsy mahalala menatra, satria raha olona mba misy henatra dia menatra, satria ianao ve nanao fotodrafitrasa tsy ampy, tsy hay, tsy ampy dimy taona, tsy ampy folo taona, ataontsika tsy ampy folo taona dia potika ary potiky ny rivodoza. Fa nga ve tsy manisy étude mihitsy hoe ahoana ny gestion des risques? Ahoana izao? Efa fantatra tsara izany Toamasina izany fa toerana amorontsiraka, amorona riaka, mora Andeha mora hisy misy ny rivodoza, andalovan'ny rivodoza foana. Dia tsy fantatra ve izany? Maninona raha manao fotodrafitrasa mifanentana amin'izany? Mba fotodrafitrasa matanjaka. Izany manaporofo fa goragora ny fitantanan'i Rajoelina sy ireo mpiara-miasa aminy tamin'izany fotoana izany. Maika fotsiny ry zareo hangoron-karena. Manao fotodrafitrasa ery dia omena anarana hoe zao manara-penitra, WC manara-penitra, hopitaly manara-penitra, kianja manara-penitra. Kanefa dia fandaniana vola, fandaniana fananam-panjakana fotsiny fa ilay fotodrafitrasa tsy misy zavatra mandeha amin'ny laoniny. Jereo zany le niteneniny teo izy ake niteny e, hoe Miami potika. Raha fotodrafitrasa nanaraka ny fenitra zany a, tsy tokony ho potika mihitsy zany Miami zany. Ary tsy hoe akory zavatra hoe inona moa, hoe surprise ho an'ny retraretra ny zavatra niseho iny. Tsy surprise iny fa efa fantatra hoe toerana fandalovan'ny cyclone matetika izany Toamasina izany. Andeha hanao fotodrafitrasa ny fitondram-panjakana fa tsy hoe olon-tsotra. Maninona raha atao fotodrafitrasa mahazaka an'izay loza voajanahary izay. Raisiko ohatra izao i Maroc, ohatra amin'izao fotoana izao, ny trano dia efa ampanarahana ny fenitra hoe manamboatra trano ianareo dia manaraka ny fenitra satria i Maroc dia tany seismique, misy seisme foana matetika. Dia amin'ny ankapobeny ny trano dia mahazaka dona tsara. Misy foana moa ny tsy manara-dalàna, misy olona eo ihany koa ilay tsy fahafahana dia manamboatra trano tsy manaraka ny fenitra de rehefa tonga ilay loza de lasa miteraka loza. Fa ny antsika kosa fitondram-panjakana notaritin'i Rajoelina tamin'izany fotoana izany, za kosa tsy hiteny hoe fitondram-panjakana tsy manana fahefana manao an'le zavatra, misy vola aza tao no naneno, ary raha jerena aza za tsy nahita fa sur za hoe raha jerena ny ny facture ny zavatra rehetra natao tany mety tena mihoa-papana be a! Ohatran'ny hoe tena nahavita zavatra matanjaka tsara kanefa jereontsika ny vokatra, potika hozy Miami ny tenenin'i Rajoelina. Za tsy naharaka ny vaovao izany fa zay le izy. Midika izany fa zavatra kinangananga, goragora no natao de potika, tsisy fika. De mbola mirehareha izy hoe nanao fotodrafitrasa isika, nanao Miami, nanao boulevard fa indrisy fa tao anatin'ny indray mipi-maso dia potika. Zany ve de hampirehareha anao? Tsy tokony ho menatra ianao hoe zavatra nataoko potika tao anatin'ny indray mipi-maso. Zany hoe zavatra zara fa vita zany fa tsy manaraka ny fenitra akory. Zay hoe vao Rajoelina, mahatongava saina. Aza de maika an'ity andeha wera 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 hono tsy maintsy mandeha hoy izy iza gidraka iny fa migidraka zay. Wera wera tsy maintsy mandeha. Hum? Na efa nitsaka maloto de mbola miwerawera foana. Mbola doka tena foana. Tokony ho menatra ianao hoe zavatra nataonao, fotodrafitrasa nataonao potika tao anatin'ny indray mipi-maso. Lazainao fa manara-penitra kanefa tsy manaraka ny fenitra. Ny atao ange hoe manaratra manaraka fenitra dia ohatran'ny ahoana ny toetoetry ny tontolo iainana any, ny toetr'andro any, dia mila manaraka an'izay ny zavatra rehetrarehetra. Mila manaraka an'izay. Toerana fandalovan'ny cyclone io, mila Mataty cyclone zany fotodrafitrasa apetrakao ao fa tsy fotodrafitrasa zara fa vita de simba ianao afa baraka ny vola lany lany fahatany de tena ho antsoavo kely za aleo ataoko video manaraka e lasa mifangaro amin'ny video ny Andry Rajoelina ty satria ty réaction tamilay video nataony mahalala ho menatra Rajoelina mba mahalala menatra fa manala baraka tena manala baraka hoe ianao ve mirehareha Ny zavatra vitanao potika, tokony ho menatra ianao, ny zavatra vitanao potika. Zay, mirary soa antsika rehetra, samy tian'Andriamanitra.